dia iny vaovao mahakasika ny malagasy rugby ny ihany koa no entintsika manakatona ny vaovao an'ny taranja iraisina manomboka eto isika dia iresaka indray mahakasika ny taranja n'olotokana ny resaka lomano no ibantsehitra ao anatin'izany vaovao an'ny taranja n'olotokana izany namana Norbert Kotomalala moa dia nandeha nanao iraka manokana ny fandarana mahery tany eto Masina tany nanao ny fanadihadiana mahakasika izay taranja lomano izay apilomano misy 500 ary tonga ny atrika ny fiadinan'ny tompon-daka ny Madagasikara izay natao tany eto Masina zava-bita tsara indrindra eto Madagasikara misy 9 no motsana nandritra ity fifaninanana ity. Zava-bita tsara indrindra eto Madagasikara misy 9 no montsana nandritra ny fiadinan'ny tompon-daka ny Madagasikara eo taranja lomano dobo filomanosana 500 metatra. Ankoatran'izay dia MP na meilleure performance misy 7 ihany koa no hatsarain'ireo pilomano nandritra ity fifaninanana ity. Rary velona Jonathan avy eo amin'ny Kosfa nanamontsana ny zava-bita tsara indrindra teto Madagasikara eo amin'ny 50 brasse 7 sekondra sy 9 apahazatony izay 30 sekondra sy 30 apahazatony izany teo aloha izay azy ihany. Nomontsany nitendrina valina idealy avy eo amin'ny Kosra ihany koa ny zava-bita tsara indrindra teo amin'ny 200 roa minitra sy 20 sekondra sy 7 apahazatony raha roa minitra sy 30 sekondra sy 7 apahazatony izany teo aloha izay Anira Zafy Elodie. Ny le izy zany arakaraka ny ekotrananao hoe rehefa mikotrana ianao dia nasiana fiaretana ao anatin'ilay izy satria tsy havita ninina zany ianao raha tsy hoe mikotrana ihany mikotrana foana zara ny fotoana tena efa hoe disireraka be loatra dia fa miady mihitsy hoe tsy vitako intsony ty kotrana ty fa. Ianao sao nanao manao an'ity fiadinan'ny tompon-daka Madagasikara ity manao atao hoe entraînement ohatrany ahoana? Nanomboka tamin'ilay compétition farany teo dia nanomboka nanao bikoty foana za kotrana maraina sy atoandro. Manao ahoana no mety any amin'ny lalaon'ny nosy no avy ny idéal tendrina valina? Sika zany ihany tsy mahazo médaille tsy mahazo mitondra médaille moto foana izay ihany tanjona dia mamaky record hafa indray. Inona mahasamy hafa an'ilay fiadinan'ny tompon-daka Madagasikara atao any Antananarivo sy ny taty mety nanova zavatra ve zay ho anao manokana? Le piscine zao dia efa nanova satria any ohatrany hoe mandeha kokoa satria be virage par rapport amin'ilay aty kely dia kely le virage sady lavitra be loatra dia tsy hitana le mety tsy possible ahitana tsara le force amin'ny tanana. Nahavita nanamontsana zava-bita tsara indrindra ihany koa Rasolondratovy Mikael avy eo amin'ny Semisel teo amin'ny 200 roa minitra sy 14 sekondra sy 7 apahazatony raha roa minitra sy 15 sekondra sy 13 apahazatony izany teo aloha izay azy ihany koa. Nomontsany pilomano ny Semisel ihany koa ny zava-bita tsara indrindra teto Madagasikara izay amin'ny ekipa pirenena malagasy Tatsilary eny eo izay nisy an'i Mikael Sitraka Ranto nomena eo amin'ny Open 4x100 katinazy novainy Mikael sy Rakotomavo Mirala John Stéphane ary Franky 4 minitra sy 20 sekondra sy 30 apahazatony izany raha 4 minitra sy 10 sekondra sy 17 apahazatony teo aloha. Tentative natao mbola tsy fantatra aloha le atao an'ilay any amin'ny officiel fa niavaka an'ilay farak izay mafy.
tena mihaino tsara indrindra avy aty Michel nareo nibetsaka atao anatin'le finanina azo lazaina hoe efa mifakafantatra ihany tsy natahotra ve atao anatin'le izy hoe mety ho resiny raha manao compétition zany dia tokony manana hoe samy manana ny tsirairay avy ny olona dia iny dia samy manana ny mampatanjaka azy eo dia zay ny avoaka rehefa tsy tokony matahotra za mamoaka an'izay any anaty. Afa-po ve anao tamin'ny zavatra vitanao tamin'ity championnat national ity? Ie, afa-po nafinariny eto daholo. Teo amin'ny Open 4 fois 104 nazy mixte dia nomotsan'ny nomena Jonathan Sara malala soa avy amin'ny Kosfa ny zava-bita tsara indrindra ihany koa 2 minitra sy 2 segondra sy 7 fora-pahazatony raha 2 minitra sy 3 segondra sy 7 pahazatony zany teo aloha zay an'ny club manajinina. 50 sy 300 no tonga niatrika ity fedina ny tompon-dakika ny Madagasikara ity avy amin'ny relais partra misy eto Madagasikara.